Aokayarakai vavaka isika. Sotonao zairi andre mantarai nayo. Na tara na indrai ti maraimbo voiti. Sotonao amni funaitukuzai. Fayanao dia mamahana nai amni alala ni tenau. Arisan no tau nao. Tesatia tia nai anau. Arifaniadi uanai. Mameta ko pelatana nao jesusi. San fandrenesana ni tenau zany. Dia mitenena aminay araka ny fombanao fa vonona iaino anao zahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Faly miarabantsika rehetra riavana natratra indray ity maraim-baovao ny talata faraika amin'ny 20 aprily taona 2020 ity. Ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika anio dia hitatsika ao amin'ny asan'ny apôstoly toko fahatelo. Tsara ny amakitsika azy hatreo amin'ny 15 ka hatramin'ny 20, izay teksta momba ny halady voalohany manaraka ny paska izany. Asan'ny apôstoly toko fahatelo 15 ka hatramin'ny 20. Mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha niazona ny Petera sy Jaona izy dia niara-ny rohitra ny olona rehetra eo amin'izy telo lahy teo amin'ny fialofana izay atao hoe fialofan'i Solomona ka talanjona. Ary Petera no nahita dia namaly ny vahoaka hoe, ry lehilahy Israely, nahoana no talanjona amin'izany ianareo? Ary nahoana no mandinika anay ianareo? Toa herinay na fahamasinanay no anaovanay azy ho afa mandeha? Andriamanitry Abrahama sy Isaka ary Jakoba, Andriamanitry ny razantsika, no nanome voninahitra an'i Jesosy mpanompony, izay natolotrareo sy nombonareo, no lavinareo teo anatrehan'ny Pilato rehefa nokasainy alefa. Fa ianareo nandà ilay masina sy marina, ary mpamono olona no nangatahinareo alefa ho anareo. Fa ny tompony aina kosa no novononareo, fa izy natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty ary vavolombelono izany izahay. Ary ny anarany no nampahatanjaka io lehilahy hitanareo sy fantatrareo io no ny finoana ny anarany. Eny, ny finoana izay azo amin'ny alalany no mahazoana izao fahasitranana tsara eto imasonareo izao. Ary akehitriny rahalahy, fantatro fa tamin'ny tsy fahalalana no nananaovanareo izany, tahaka ny mpanapaka anareo koa. Fa izany no nahatanterahan'Andriamanitra ny zavatra nampilazain'ny mpaminany rehetra raha teo fa hiaretan'i Kristy. Koa mibeba ianareo ka miverena amonoana ny fahotanareo mba ho avy ny andro famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny tompo, ary mba anirahany ny Kristy voatendry ho anareo dia Jesosy, ilay tsy maintsy ho raisin'ny lanitra mandra-piavin'ny andro fampidinany zavatra rehetra izay nampilazain'Andriamanitra ny mpaminany masina hatramin'ny voalohany indrindra. Ray masina ho manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Dia miaraba antsika rehetra, indrindra ny ankizy sy ny tanora ao an-tokantrano ao, ho an'izay anala fanadinana CPE na BEPC na ny baka, dia efa miomankomana isika satria fantatra fa efa hiditra an-dakilasindray aloha ianareo. Dia maniry indrindra ny fiadanan'i Jesosy ho aminareo, ary hanana filaminan-tsaina tsara amin'ny fiatrehana izany fanadinana izany. Eny, ho an'ny mpianatra rehetra mba hilamitsany tsara, satria Jesosy Kristy izay velona nitsangana tamin'ny maty no antoky ny fiadanantsika, antoky ny fandriam-pahalemana na ny filaminan-tsainantsika. Koa Jesosy Tompo ampahery hatrany amin'izany. Ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika eto dia maneho an'i Jesosy ho mpamonjy izao tontolo izao.
dia pamonjy ny olona rehetra izy, ny mpanota rehetra dia antsoina ho amin'izany mpamonjy izany. Izao no tenin'Andriamanitra, anjarantsika milaza an'izany araka ny asan'ny apôstoly toko fefatra andininy faharoa ambin'ny folo hoe: ary tsy misy famonjena amin'ny hafa fa tsy misy anarana hafa ambany lanitra nomenan'ny olona azoantsika famonjena. Eny, sika izay mandre izao tenin'Andriamanitra izao sy mahita amin'ny alalan'izao hainao manjery izao dia zava-dehibe ny ahafantarantsika fa Jesosy Kristy avy any Nazareta no mpamonjy ahy, mpamonjy anao. Ho an'ny ankizy, ho an'ny tanora, ho an'ny olon-dehibe, ho an'ny rehetra dia Jesosy Kristy avy any Nazareta no mpamonjy ahy sy anao. Anarana mahavonjy izany anarana izany, ary io no nentin'ny apôstôly nanao fahagagana. Hitantsika amin'izay tantarain'ny asan'ny apôstôly eto fa nahasitrana ilay lehilahy nalemy tongotra Petera sy Jaona apôstôly. Izy ireo lahy ireo dia nanasitrana azy noho ny anaran'i Jesosy tsy fahamasinany, tsy fahamarinany na ny fahendreny, fa izao noho ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Izany no nahazoana izao fanasitranana tsara hitany olona eto izao. Inona ary no entin'ny tenin'Andriamanitra ho antsika ry havana amin'ity anio ity? Ny fanazavan'ny apôstôly izay nitranga tamin'i Jesosy, io no entin'ny tenin'Andriamanitra anjarantsika. Inona ny fahazahoan'ny apôstôly izay nitranga tamin'i Jesosy, nitranga marina tamin'i Jesosy? Io no velabelarina amintsika anio. Izao no voalaza ny Matio toko fahafito amby roapolo andininy faharoa: ary rehefa nafatony Jesosy dia nentiny ka natolony any Pilato governora. Izany dia rehefa nosamborona Jesosy dia nofatorana ary nentina teo amin'ny Pilato governora. Dia nianamelohana an'i Jesosy ho faty, izany no antony nitondrana azy teo amin'ny Pilato. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika eto: fantatro fa tamin'ny tsy fahalalana no anaovanareo izany tahaka ny mpanapaka anareo koa. Noho ny tsy fahafantarany an'i Jesosy na ny feon'ny mpaminany izay vakiana isa-tsabata no antony izany nanamelohana an'i Jesosy izany, nanamelohana an'i Jesosy ho faty. Arak'izany ry havana, dia na dia mifanerasera amin'ny tenin'Andriamanitra isa-tsabata aza ireo jiosy ireo, dia tsy nahafantatra an'i Jesosy, tsy nahafantatra izay nolazainy mpaminany. Izany nefa no antony handrenesana ny tenin'Andriamanitra mba hahafantarana an'i Jesosy, hiainoana ny feony ary hahalalana ny famonjeny, fa izy tokoa no mpamonjy izao tontolo izao. Fa raha nahalala tokoa mantsy izy ireo dia tsy mba nombohany tamin'ny azo fijaliana ilay tompony voninahitra. Izany no ambaran'ny Paoly amin'ny Korintianina voalohany toko faharoa andininy fahavalo. Ry havana malala, mahatsiaro indrindra ny nanenjehan'ny Paoly ny fiangonana kristianina isika, izay nilazany Jesosy hoe: ry Saoly, nahoana ianao no manenjika? Dia izany indrindra no tsaroan'ny Paoly ny hoe: tamin'ny tsy fahalalana no nanenjehako ny fiangonana, tamin'ny tsy fahalalana no nanenjehako an'i Jesosy. Eny, nandeha tamin'ny tsy fahalalana tokoa ny vahoaka sy ny mpitarika azy. Araka ny tenin'i Jesosy mandrakariva ny hoe: jamba mitarika jamba ary any akady no iafarany. Ry havana malala, mandray lesona avy amin'izany tenin'Andriamanitra izany isika, ka aoka mba hotandremantsika tsara fa tsy handrenesana ny sitrapon'Andriamanitra, tsy handrenesana na koa manakona an'i Jesosy ny tabatabanyizao tontolo izao. Tena heloka izany, tena heloka izany. Aoka mba tsy hiteny hoe: anka tsy fantatro anie
we tsy mety zany fa ny olona rehetra mba nanao hoe homboy homboy amin'ny azo fijaliana izy dia mba nanao koa fa voalaza eto ry havana fa eloka izany ary io no tenin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana teniny voalohany hoe ratso mamela ny heliny fa tsy fantany izay ataony ny namonoana an'i Jesosy ny nanomboana azy tamin'ny azo fijaliana dia tena heloko izany tena heloko izany ary tena mahafaty tena mahafaty izany soa ihany ry havana Jesosy ny vavaka nangataka famelana ho an'izay nanombo azy tamin'ny azo fijaliana tsy ireo jiosy na ny romanina ihany no namono an'i Jesosy fa ny olona rehetra ihany koa satria ny olona rehetra no nanota izay nahatonga ny zanak'Andriamanitra hombona sy ho faty teo amin'ny azo fijaliana ry havana malala raha toa ka tsy mibebaka isika dia ho faty tokoa amin'ny fahotantsika noho izany dia sarobidy loatra izao andro avelomantsika izao ary tsarovy indrindra Jesosy Kristy izay natolotra noho ny fahadisoako sy ny fahadisoanao raha isika no tokony ho tsaraina raha isika no tokony ho elona dia izy no nijoro teo anatrehan'ny mpitsara ny tany fa izay mino an'i Jesosy kosa dia tsy hitsanga menatra eo anatrehan'ny fitsaran'Andriamanitra araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Romanina toko fahavalo andiny voalohany hoe ary amin'izany dia tsy misy fanamelohana ho an' izay ao amin'i Kristy Jesosy ny zavatra izay ambaran'ny Petera sy Jaona eto dia ny amin'ny namonoana an'i Jesosy ihany koa inona no hevitra izany famonoana an'i Jesosy izany lazainy apôstôly eto fa fandavana an'i Jesosy izany fandavana an'i Jesosy tsotra izao ny namonoana an'i Jesosy eny zavatra roa no naseho ny tenin'Andriamanitra antsika ny amin'izany fandavana izany ny voalohany dia ny nisafidianany an'i Barabasy ny faharoa dia ny nifidianany an'i Kaisara ho an'ny mpanjakany izany no fandavana an'i Jesosy Barabasy lehilahy mpamon'olona izany no nangatahany lohan'ny mpisorona sy ny loholona ary naprisiany ny vahoaka mba ho angatahana izany hoe mba ho afahana fa Jesosy tosa dia atolotra ho vonoina araka ny tenin'ny apôstôly eto hoe mpamon'olona no nangatahanareo alefa ho anareo fa ny tompon'ny aina kosa dia nangatahanareo ho vonoina zavatra tena mahagaga ry havana izany ary natao izany mba hatsapahantsika fa tena sarobidy loatra ny famonjena izay nataon'Andriamanitra antsika Jesosy ny tompon'ny aina dia novonoina fa i Barabasy mpamon'olona dia novelominy sarobidy loatra ry havana izany fifanakalozana teo amin'ny Barabasy sy Jesosy izany Barabasy dia imisolo ny mpanota Barabasy dia eo amin'ny toeran'ny mpanota ka dia isika izany no noafahana noho Jesosy Kristy Jesosy no naka ny toeran' izay tokony hovonoina fa isika izay tokony hovonoina dia noafahana tamin'izany amin'ny mahatompon'ny ainan'i Jesosy dia tsy lahitra ny fahafatesana no azonina izy araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa andiny fahafito amby roapolo hoe fa tsy hofoinao ho any amin'ny fiainantsika ny aiko ary tsy hamela ny ray masinao ho tratry ny loha ianao manana fahefana hamelona ny maty Jesosy azakivy ry havana fa na dia maty ampanaza isika na dia maty noho ny tsifinoana aza isika na dia miraviravi tanana noho ny aretina aza isika tsarovy fa manana fahefana
hamelona anao Jesosy. Manana fahefana, hamelona ny maty Jesosy. Ka na ny aretina, na ny zavatra maro samihafa izay mahazo antsika dia manana fahefana, hamelona antsika Jesosy. Tsy amin'izao fiainana izao ihany, fa amin'ny fiainana ho avy rehetra koa. Ny famonjen'i Jesosy matsy dia famelomana antsika ao amin'i Jesosy, ary ny famelomana antsika mba hiaina koa ny fiainana mandrakizay, ny fiainan-danitra izay satarintsika ety. Araka ny tenin'i Jesosy hoe, ary avy ny andro ary tonga ankehitriny izay andrenesan'ny maty ny feon'ny zanak'Andriamanitra, ary izay mandre dia ho velona. Jaona toko fahadimy andiny fahadimy amby roapolo. Ho velona tokoa isika mandre ny feon'i Jesosy, ilay tompony fiainana. Izany no ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto riavana. Koa zava-dehibe loatra ny nanambaran'ny apôstôly izao tenin'Andriamanitra momba ny famonoana an'i Jesosy izao. Na dia ny fandavana an'i Jesosy aza no ambaran'izany, dia izao kosa nataon'Andriamanitra hatanteraka ny famonjenantsika kosa izany tamin'ny namelomana azy arak'izany. Fa araka izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra koa dia ny nisafidianan'ny Jiosy any Kaisara ho mpanjakany. Tsy manana mpanjaka fa tsy Kaisara izahay, hoy izy ao amin'ny Jaona toko fasivy ambin'ny folo andininy fahadimy ambin'ny folo. Lioka no nanoratra ny asan'ny apôstôly. Azontsika jerena ny asan'ny apôstôly toko voalohany andininy voalohany. Fa efa nasongadiny Lioka tao amin'ny filazantsara no soratany izany fa tsy Sezara Augusta na Augusto Kaisara hoy ny teny ao, ao amin'ny Lioka toko faharoa, no mpamonjy izao tontolo izao, fa Jesosy Kristy, araka izay voalaza hoe, fa mpamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida dia Kristy tompo. Lioka toko faharoa andininy faraika ambin'ny folo. Izany Jesosy izany no nolaviny Jiosy tsy ho mpanjakany, tsy ho mpamonjiny. Riavana malala, tsy vo izao no nandavany Jiosy any Jehovah mpamonjiny, nandavany ny mpamonjiny, fa efa nolovany hatramin'ny razany taloha izany. Izao ny voalaza ao amin'ny Samuela voalohany toko fahavalo andininy fahafito. Ary hoy Jehovah tamin'ny Samuela, heno ihany ny tenin'ny olona amin'izay rehetra lazainy aminao, fa tsy ianao no laviny, fa izao no laviny tsy anjaka aminy. Ilay masiny hanamasina azy, ilay marina hanamarina azy no nolaviny, tsy anjaka aminy. Ry havana malala, lesona lehibe izay ambaran'izao tenin'Andriamanitra amin'izao amintsika ry havana teny hoe, tsy anam-pahamasinana, tsy anam-pahamarinana mihitsy isika raha mandahan'i Jesosy, satria Jesosy ilay masina, Jesosy ilay marina no lavina araka ny tenin'Andriamanitra eto. Ny fandavana an'Andriamanitra sy ny Mesiany dia toetra mahampanota izany. Ry havana malala, naiza naiza misy mpanota eto amin'ity izao tontolo izao ity dia any koa ny fandavana an'Andriamanitra, any koa ny fandavana ny fahamasina an'Andriamanitra, any koa ny fandavana ny fahamarina an'Andriamanitra. Ny voalazan'i Jesosy kosa nefa dia milaza hoe, izay mandray an'i Jesosy, izay mandray an'i Jesosy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ry havana malala, ny vato izay nolavin'ny mpanao trano no tonga fehizoro indrindra. Asan'ny apôstôly toko faefatra andininy faraika ambin'ny folo. Tonga loharan'ny mpamonjena tokoa Jesosy na dia nolavina tahaka izany azy izy. Ry havana malala, loharan'ny mpamonjena, matsaka ao amin'i Jesosy isika, ao ny famonjenantsika, ao ny famitana ny fanolorana antsika ny fiainana mandrakizay. Ry havana malala, aoka ary tsy ho isan'izay mandah any Jesosy isika fa ho isan'izay mandray azy. Izany indrindra no hitaomany
Betera si jaona tsika itaoman tenin'Andriamanitra tsika mba hibebaka hoizy hoe koa mibebay ianareo ka miverena aminonany fahotanareo mba ho avy izay andro famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny tompo araka ny andininy fahasivy ambin'ny folo amin'ny anjarantsika androany. Ny tompon'ny aina dia velona ary manatrika ny fiainantsika mandrakariva izy. Izany fanatrehan'ny tompo izany no loha rano ny fanavaozana mba ireo ry havana izany fanavaozana izay ataon'Andriamanitra izany, fa manavao anao Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny, amin'ny alalan'ny fanahiny ary angatao mba hamonavao ny fiainanao, ny fonao, ny firenenao, ny tanindrazanao izany teny n'Andriamanitra sy ny fanahiny izany. Fanahy mpanavao anay, simba ny ota izahay ka amboary indray havaozy ny fanahinay. Ireo ry havana ny asan'ny fanahy masina amin'ny alalan'ny fanomezana dia azoantsika koa fanamasinana sy fahamarinana eo anatrehan'Andriamanitra. Isaorana ny Andriamanitra noho ny fanatrehany antsika ka hamelombelomany sy hanavaozany antsika rehetra. Fa izay nanamafy ny fony dodomin'i Jesosy ary mba hibebaka araka ny tenin'Andriamanitra hoe anio raha iai no feony ianareo dia aza manamafy ny fonareo. Ary ny fomakahala any Jesosy dia hoentiny eo amin'ny azo fijaliana mba ho raiky mpitia, satria mamirapiratra eo izany fitiavan'i Jesosy ny mpanota izany. Ry mpanota ho, ry mpanota mahantro, miantso anao Jesosy ka aza mandà amin'tian'io ty ry havana dia maneho izany fitiavan-dehibe izany Andriamanitra noho ny famonjena izay vitan'i Jesosy. Ho feny izany tenin'Andriamanitra izany ary dia izao: Jesosy tompo sy mpamonjitsika, tompo ny famonjena, tompo ny finoantsika, tompo ny aina no manatrika ny fiainantsika. Koa banjino izy ary mitodia aminy, avelao izy anjaka ao am-ponao fa tsy isy hiapanga ny olombafidin'Andriamanitra tokoa, satria Andriamanitra no manamarina anao, tsy misy manameloko anao, satria Kristy Jesosy nefa maty, nitsangana tamin'ny maty ary mitoetra eo ankavanan'Andriamanitra sady mifona ho ahy sy ho anao. Ry havana malala, ho antsika tokoa izany koa mifalia ary miravoravoa amin'ilay Jesosy tomponao, fa na dia eo dia eo tokoa aza ny fandavana nataon'i Jiosy, dia isika kosa mandray an'i Jesosy ilay tompo ny fiainantsika. Ary na dia eo tokoa aza nanomboana an'i Jesosy dia izany nataon'Andriamanitra ho famonjena ho an'izao tontolo izao, fa ny fasana tsy nahatana azy satria tsy laitrany izany no azonina izy. Dia ho an'Andriamanitra rerany ny voninahitra izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Tsangana raiso ny fitahina. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray, ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra anie. Amen. Dia isaro antsika ny ainao manjery ny efa ilay mambaty vinahiky izay mampita hatrany izao toriteny isamaraina izao sy amin'ny fotoana rehetra, ary isaorana koa ny radio teny fiainana izay mandefa antsika izao toriteny izao. Dia ho amintsika rehetra ny fahasoavan'i Jesosy. Amen.